Pejim-baovao hafa tanteraka kosa indray tao reny fatratrarana olona tratran'tifitra papakoto miisa 10 sy sifaka iray tao amin'ny toerana arovana tao amin'ny alany Aroka Andasibe dia nisy indrindra ny fionana ny arahan'ny ministeran'ny tontolo iainana ny Ivoire sy ny ala, ny ministeran'ny fitsarana, ny GERP, ny NMNP, ny conservation internationale. Mikasika izay indrindra no arantsika tao anatin'ity fanadidina izay hoentiny Jemi Mara Daniela sy Mamira Samueli ity. Ny roapolisy sanjato ny Lémurien manerana izao tontolo izao no mandrafitra ny eto Madagasikara. Maro araka izany ireo karazana Lémurien izay tsy hita fa tsy eto amintsika, saingy atahorana olona tamingana izany amin'izao fotoana izao, vokatry ny etraketraky ny olombelona na ara-tontolo iainana na ny fitifirana itadiavam-bola. Mafisina ny fiarovana ireo arenina voajanahary, indrindra fa ireo primaty ireo dia ny babakoto sy ny sifaka, raha nambaran'ny ministra ny tontolo iainana ny Ivoire ary ny ala. Arena tokony kolokoloina, ampitomboina ahafahantsika mitarika ny mpizahatany, ary io indrindra no tena mahavariana ny mpizahatany mandeha aty amintsika satria zavatra tsy fahita maneran-tany. Ka raha izay tompoko lasy tompoko vavy no tsy arovana fahavonona dia nahoana isika, aiza ny arikarentsika, aiza ny fivoarana zao firenentsika zao, aiza ny mba ho tombotsoany ny vahoaka any fotony ihany ny vondron'olona ifotony, ahoana sy ahoana izay zany no mampametra-panontaniana. Ka dia ny fanaitra moa izahay samy izahay reto hoe inona no tokony atao ahafahana manamafy indray ny fiarovana. Tsy voasambany no nisy trangana fitifirana tao anatiny ty ala ny Aroka Andasibe ity izay faritra arovana saingy noho ny velaran-tany be dia tsy mifefy ny tanàna. Tamin'ny 27 février moa no namanay zay nahelo any Pobasy ihany koa ary nijery akaiky mihitsy ny fipetrany, nahita lasin'le olona nanao an'le izy, naheno programme an'le olona nanao an'le izy, dia iny miantso anay hoe ao indray zalafitifitra babakoto hitako mba ny lasiny azoko mba ny programmany ka andraikitra atsika sisa ny tompona andraiky. Dia niantso teo zay izy vao miantso force nanao an'le action dia natatrarany olona izy. Telo ireo navandoza ny tifitra ireo babakoto miisa 10 sy sifaka iray ny aliny 720 ny volana febroary teo, ary ny iray tamin'ireo no sary mpitandro ny filaminana fa ny roa kosa no tafiporitsaka izay mbola karohina amin'izao. Ilay iray tratra kosa dia efa nampidirina ponja vonjy maika. Anaramaso akaiky ity raharaha ity ny ministry ny tontolo iainana ary ireo tompona andraikitra sasany ihany koa dia maniry ny anatanterana ny fanadihadiana lalina ahafantarana ireo tena mpaniraka.